Raha misy ny voka-pifidianana tena nandrasan'ny maro tamin'ity voka-pifidianana vonjimaika navoakan'ny Ceni ity dia ny voka-pifidianana ao amin'ny distrikan'i Faratsiho, izay ahitana ny fifanandrinana eo amin'i Ramilison Nomenjanahary sy Lalatiana Henriette Rakotondrazafy. Fanontaniana mipetraka dia izao, tafavoaka mpandresy ve i Lalatiana Rakotondrazafy? Raha ny voka-pifidianana vonjimaika navoakan'ny Ceni androany dia Ramilison Nomenjanahary no nibata fandresena tao Faratsiho. Fa kosa mbola tsy afa-mandihy tsy afa-tavony ny avy ao amin'ny fanoherana. Satria izao, mbola afaka manova an'io voka-pifidianana io ny hcc. Ary izay zavatra izay no antony nanaovan'ny vovonana Irmar fanambarana omaly. Niteny izy ireo, mahatoky 100% ny fomba fiasan'ny hcc ny vovonana Irmar. Izany hoe efa fantatry ny hcc izany ny tokony hatao e. Eo ihany izany rehetra izany fa ndao jerentsika akaiky ny voka-pifidianana vonjimaika navoakan'ny Ceni tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny 11 jona 2024. Tsara ny manamarika fa ny kandida roa voalohany manana tahan'isa ambony dia ambony ihany no ho tanisaintsika eto isaky ny distrika misy ny tsirairay. Ndao hatomboka antsika ny faritra Analamanga Antananarivo renivohitra. Boriborintany voalohany. Amin'ity distrika ity dia mitarika vonjimaika ny kandidà Vovonana Firaisankina, Hanitra Razafimanantsoa, amin'ny tahan'isa 38.25%. Manaraka azy ao ny kandidà Augustin Andriamananoro, kandidà natolotry ny Vovonana Irmar, amin'ny tahan'isa 38.4%. Ato amin'ny boriborintany faharoa kosa, mitarika vonjimaika ny kandidàn'ny Firaisankina, Stanislas Randrianarisoa, amin'ny tahan'isa 52.1%. Ny manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Lantoarivola Rakotomanga, amin'ny tahan'isa 38.65%. Ato amin'ny boriborintany fahatelo no misy antsika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Haut Gasikara Fenosoa amin'ny tahan'isa 30.4%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Firaisankina, Feno Ralambomanana, amin'ny tahan'isa 25.18%. Boriborintany faha-efatra. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Vovonana Firaisankina, Tahirinirina Randriamasinoro, amin'ny tahan'isa 46.34%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny Vovonana Irmar, Desir Rafidimanana, 34.33%. Boriborintany fahadimy. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Vovonana Firaisankina, Fetra Ralambo Zafimbololona, 41.57%. Manaraka azy ao i Ranaivo Raholdina, kandidà natolotry ny Vovonana Irmar, amin'ny tahan'isa 39.62%. Boriborintany fahenina. Mbola Firaisankina ihany no mitarika vonjimaika dia tsy iza izany fa Todisoa Andriamampandry, amin'ny tahan'isa 50.85%. Manarak'izay ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Tantely Razanamandimbisoa, 28.74%. Mbola faritra Analamanga ihany no isantsika fa ndao isika ho any amin'ny distrikan'i Ambohidratrimo. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Firaisankina, Rabenirina Maminiaina Solondraibe, amin'ny tahan'isa 31.83%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Rakotoarisoa Nirina Fenohery Johnny, amin'ny tahan'isa 30.55%. Distrikan'i Andramasina no misy antsika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Andriamanjato Liantsoa Bina, 53.4%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Firaisankina, Ramalanjaona Noely Lalaina Antarisoa, amin'ny tahan'isa 21.23%. Hikisaka ato amin'ny distrikan'i Anjozorobe isika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Firaisankina, Razafintsihoarana Edison, amin'ny tahan'isa 32.7%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Firaisankina, Ravelojaona Manda Herilaza, tahan'isa 30.40%. Mbola faritra Analamanga ihany, ato amin'ny distrikan'i Ankazobe no misy antsika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà atolotry ny Fivoi, Razafimandimby Harijao Percy. Amin'ny tahan'isa. 51,84%. Ny manaraka azy ao ny kandidà Irmar, Rasamerison Eddy amin'ny tahan'isa 32,55%. Mikisaka ato amin'ny distrikan'Antananarivo Antsimondrano isika izao. Mitarika vonjimaika ny vovonana Firaisankina, Raharimanarivo Voainginiaina Berthine amin'ny tahan'isa 42,49%. Manarak'izay ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Ratsivahinisolo Andriniony, tahan'isa 48,27%. Distrikan'i Antananarivo Avaradrano, mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Vovonana Firaisankina, Andriamosa Benjamina Avotriniaina Rajoelina Marie Thomasson. Tahan'isa 41,93%. Ato amin'ny laharana faharoa ny kandidà natolotry ny Vovonana Irmar, Radafindranaro Andriamanga Rijaniaina Thierry, 30,12%. Distrikan'i Manjakandriana, mbola faritra Analamanga ihany. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny FIVOI, Bariniaina Fidy, amin'ny tahan'isa 35,07%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny Firaisankina, amin'ny tahan'isa 31,44%. Dia tsy iza izany fa Randriamanga Henri William. Ndao isika hikisaka any amin'ny faritra Bongolava, distrikan'i Fenoarivobe. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Irmar amin'ny tahan'isa 39,10% amin'ny anaran'i Randrianarisoa Bien Aimé Arsène. Faharoa manaraka azy eo ny kandidà indépendant Randrianaivo Mangason Jean Claude Arsène amin'ny tahan'isa 24,87%. Distrikan'i Tsiroamandidy, mbola faritra ny Bongolava ihany no misy antsika. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Raolojaona Arson, amin'ny tahan'isa 53,38%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny Vovonana Firaisankina, Dimbiarisoa José Solonirina, amin'ny tahan'isa 15,96%. Hifindra vetivety ato amin'ny faritr'i Itasy isika izao. Distrikan'i Arivonimamo. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny FIVOI, Randriamampianina Rajerison Antoine, amin'ny tahan'isa 77,49%. Manarak'izay dia ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Rakotondravoavy Andrianjafinjanakolona Andriniaina, tahan'isa 14,85%. Mbola faritra Itasy ihany no misy antsika ato amin'ny distrikan'i Miarinarivo. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Rakotondrasoa Fetra, tahan'isa 35,63%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, Ravelonjato Bernard Anselme, amin'ny tahan'isa 27,13%. Distrikan'i Soavinandriana, Région Itasy. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Ramanantanana Roméo Christophe, tahan'isa 39,87%. Manarak'izany ny kandidà natolotry ny Vovonana Irmar, Razaiarimalala Harizaka Fiainantsoa, tahan'isa 37%. Ato amin'ny Région Vakinankaratra indray no misy antsika izao, distrikan'i Ambatolampy. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Irmar, Razafimahefa Tianarivelo Edouard, amin'ny tahan'isa 36,95%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, Rakotomalala Miharintsoa, amin'ny tahan'isa 36,72%. Distrikan'i Antanifotsy, mbola faritra Vakinankaratra ihany. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Vovonana Firaisankina amin'ny tahan'isa 32,19% amin'ny anarana hoe Rafidimanana Narson. Ny faharoa manaraka azy ao ny kandidà indépendant Rajoelimalala Hery Hasina Elijo. Amin'ny tahan'isa 21,24%. Mbola faritra Vakinankaratra ihany, ato amin'ny Antsirabe voalohany misy antsika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidàn'ny Firaisankina Jean François Michel, tahan'isa 45,86%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Razafinimaro Désiré, amin'ny tahan'isa 31,44%. Distrikan'i Antsirabe faharoa. faritra ny Vakinankaratra. Mitarika vonjimaika ny kandidan'ny Firaisankina, Randriamanantena Olivier Anthony José. Tahan'isa 47.64%. Manaraka azy eo ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Randriamanampisoa Alfred, amin'ny tahan'isa 34.64%. Mbola faritra Vakinankaratra ihany ato amin'ny distrikan'i Betafo no misy antsika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Firaisankina, Randriatahinamalala Livasoa Moratiavina, tahan'isa 33.30%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Fiarovana Lovaniaina Celestin, tahan'isa 22.20%. Faritra Vakinankaratra ihany ato amin'ny distrikan'i Faratsiho. Anisan'ny résultat nandrasan'ny maro indrindra ity distrikan'i Faratsiho ity, izay ahitantsika ny minisitra teo aloha Lalatiana Rakotondrazafy. Mitarika vonjimaika amin'ity distrika ity ny kandidà natolotry ny vovonana Ramilison Andriamampionona Nomenjanahary, amin'ny tahan'isa 45.29%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, ahitana an'i Rakotondrazafy Lalatiana Henriette, amin'ny tahan'isa 40.64%. Distrikan'i Mandoto, mbola faritra Vakinankaratra ihany. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, amin'ny tahan'isa 49.01%, amin'ny anaran'i Rakotorahalahy Modeste. Manarak'izay ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Ramanandraibe Iavotra Robert, tahan'isa 19.64%. Hikisaka any amin'ny tapany avaratry ny Nosy isika izao. Any amin'ny faritr'i Diana. Anombohantsika azy ato amin'ny distrikan'i Antsiranana voalohany. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Ibrahim Issa Charles amin'ny tahan'isa 37.75%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Rahelianta Jocelyne, amin'ny tahan'isa 26.11%. Mikisaka ato amin'ny Antsiranana faharoa. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, amin'ny anaran'i Raymond, amin'ny tahan'isa 43.72%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, Dahy Ramamonjisoa Herman, tahan'isa 31.83%. Distrikan'i Ambanja no misy antsika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny vovonana Irmar, Darkaoui Siritis, amin'ny tahan'isa 78.04%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny Kolektifan'ny Malagasy, amin'ny tahan'isa 21.96%, amin'ny anaran'i Soulaimana Mahmoud. Distrikan'i Ambilobe, faritr'i Diana. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar Asimo Bruno, amin'ny tahan'isa 46.15%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, Mandrara Louis Fernandy, amin'ny tahan'isa 29.02%. Distrikan'i Nosy Be. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Arosy Nomendraza François, tahan'isa 55.40%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Daodo Intsay, tahan'isa 30.42%. Mikisaka ato amin'ny distrikan'i Andapa isika izao amin'ny faritry ny Sava. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Befototo Angelin, tahan'isa 58.98%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, Rabenary Jean, tahan'isa 20.64%. Distrikan'i Antalaha kosa mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant amin'ny anaran'i Fernand Eric Sandy, tahan'isa 50.93%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar amin'ny anaran'i Nasira Julien, tahan'isa 49.07%. Mbola faritr'i Sava ihany ato amin'ny distrikan'i Sambava no misy antsika izao. Somary hafa kely ity résultat ity satria iray ihany no candidat tato dia lany 100% i Mamohangy Norbert izay natolotry ny vovonana Irmar. Distrikan'i Vohemar. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Irmar, Randriamanantena Stipio, amin'ny taha an'isa 61.91%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny Firaisankina, Edzard, taha an'isa 38.9%. Ndao indray isika ho any amin'ny faritry ny Amoron'i Mania, distrikan'i Ambatofinandrahana. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Razafindrabary Narson Chef Jean Richard, amin'ny tahan'isa 55.96%. Manarak'izay Razafimahasoa Christine Harijaona amin'ny tahan'isa 44.04%. Distrikan'i Ambositra, mbola faritr'i Amoron'i Mania ihany. Mitarika vonjimaika amin'ity distrika ity ny kandidà indépendant, Andriamihaja Fanomezantsoa Yves Georges, amin'ny tahan'isa 29.38%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny Irmar, Fanomezandraza Haingo Elisette, amin'ny tahan'isa 26.06%. Mbola faritry ny Amoron'i Mania ihany no misy antsika, distrikan'i Fandriana. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Andriamarovolamena Liva Zavamanitra, tahan'isa 50.49%. Manarak'izay ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Andriamanampisoa Rasamoelina Soloniaina, tahan'isa 31.32%. Manarak'izay ny distrikan'i Manandriana. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Andrianjanahary Fanomezantsoa, tahan'isa 48.85%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Rasoamananjara Sombiniaina Julie Florence, tahan'isa 26.36%. Ndao indray tsika ho any amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana, distrikan'i Befotaka Atsimo. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny vovonana Irmar, Razafindratsara Johnson Anabi, amin'ny tahan'isa 34.87%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant amin'ny tahan'isa 24.36% amin'ny anaran'i Razakandrainy 22 William. Manarak'izay, distrikan'i Farafangana, faritry ny Atsimo Atsinanana. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Ravi Savatsarah Ainarimanga Gabriel. Tahan'isa 49.90%. Manarak'izay ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, amin'ny tahan'isa 23.48% amin'ny anaran'i Andrianambenina Velomihoatra Tsimanohitra Pain Richard. Mbola faritra Atsimo Antsinanana ihany no misy antsika izao ato amin'ny distrikan'i Midongy Sud. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Irmar, Ratolonjanahary Arsène, tahan'isa 58.82%. Manarak'izay ny kandidà indépendant, Tovondray Retsanga Briand Delors, amin'ny tahan'isa 24.32%. Distrikan'i Vangaindrano no misy antsika izao, mbola faritry Atsimo Atsinanana ihany. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Mavitar Sylvestre, amin'ny tahan'isa 42.70%. Marihana fa tsy nanao propagandy ity Mavitar Sylvestre ity noho ny fampidirana am-ponja azy taorian'ny nanaterany antontan-taratasy ilaina amin'ny firotsahan-kofidina solombavambahoaka. Ny mahagaga fa mbola izy ihany no tena mamim-bahoaka amin'ity distrikan'i Vangaindrano ity. Manaraka azy ao ny kandidà atolotry ny vovonana Irmar, Randrianasolo Todisoa Idéal, amin'ny tahan'isa 22.69%. Distrikan'i Vondrozo, mbola faritr'i Atsimo Atsinanana ihany. Kandida indépendant no mitarika vonjimaika amin'ity distrika ity, dia tsy iza izany fa Randrianasolo Volatiana Pauline. Tahan'isa 38.29%. Manaraka azy ao ny kandida atolotry ny vovonana Irmar, Bototefy Herimanantsoa Odilon. Tahan'isa 34.69%. Ndao indray isika hifindra any amin'ny faritry ny Fitovinany, distrikan'Ikongo raha ny marimarina kokoa. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Ravoniarisoa Mariette, 78.96%. Manarak'izay, kandidà Razafitsiandraofa Jean Brunelle, kandidà natolotry ny vovonana Firaisankina. Tahan'isa 21.04%. distrikan'i Manakara. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Andrianasolo Nadine, 55.72%. Manarak'izay ny kandidàn'ny vovonana Firaisankina, Rafidimanana. 12.23%. Mbola faritry ny Vatovinany ihany no misy antsika izao ato amin'ny distrikan'i Vohipeno. Mitarika vonjimaika ny kandida indépendant amin'ny anaran'i Razafitsiala Velomanana Solo Mampionona. 46.50%. Manaraka azy ao ny kandida Irmar Tsabotakay Honoré, 32.94%. Ndao indray hikisaka any amin'ny faritry ny Haute Matsiatra, distrikan'i Ambalavao. Mitarika vonjimaika ny kandida indépendant, Rasoanirina Marcelline, 45.50%. Manaraka azy ao ny kandida atolotry ny vovonana Irmar, Razafimahatratra Daniel Jean Christian, tahan'isa 39.95%. Distrikan'i Ambohimahasoa. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Vovonana Firaisankina, Rasoamalala Honorine, tahan'isa 79.70%. Ny faharoa manarak'izay ny kandidà Parti Hiver Hasiny Manankara, amin'ny anaran'i Rijojo Herimanjaka Bernard, tahan'isa 16.74%. Distrikan'i Fianarantsoa no misy antsika izao, faritry ny Haute Matsiatra. Mitarika vonjimaika ny kandidà Nirmar Sahondrimalala Marie Michelle, tahan'isa 47.89%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant Rasolonirainy Heritiana, tahan'isa 22.85%. Distrikan'i Kalamavony. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Rakotoniaina Pety, tahan'isa 53.87%. Manarak'izay ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar Raharimampionona, tahan'isa 46.13%. Mbola faritry ny Haute Matsiatra ihany no misy antsika, distrikan'i Isandra. Ny kandidà Nirmara no mitarika vonjimaika, Ralambozafy Rahoto Andrianirinarivo, tahan'isa 66.46%. Faharoa manaraka ao ny kandidà indépendant Ratovoson Hajarinarivo Lucien. Tahan'isa 28.92%. Distrikan'i Lalandriana, satria moa kandida dia iray ihany dia mazava ho azy fa lany 100% ny kandida Irmar Jean Bosco. Mbola faritry ny Haute Matsiatra no misy antsika, distrikan'i Vohibato. Mitarika vonjimaika ny kandida natolotry ny vovonana Irmar, Razafinjato Aurélie Marie Augustine. Tahan'isa, 35.6%. Ny faharoa manaraka ao dia kandida indépendant, Randrianatoavina Jean Martin, tahan'isa 32.04%. Hifindra any amin'ny faritr'i Ihorombe, distrikan'i Iakora. Mitarika vonjimaika ny kandida indépendant, mitondra anarana hoe Sambo. Manaraka azy ao ny kandida natolotry ny vovonana Irmar, Tsikilezy Mahazo, tahan'isa 25.25%. Distrikan'i Ihosy, mitarika vonjimaika ny kandida natolotry ny vovonana Irmar, Mongman Bismarck. Tahan'isa 46.70%. Manaraka azy ao ny kandida indépendant, tahan'isa 23.10%, amin'ny anaran'i Rakotoarinaivo Louis Joseph. Distrikan'i Ivohibe. Mitarika vonjimaika ny kandida Irmar, Ramananjarasoa Clarisse Eugénie. Tahan'isa, 43.86%. Manarak'izay kandida indépendant. Randrianarison Temy Tokla. Tahan'isa, 16.18%. Gisaka ato amin'ny faritry ny Vatovavy isika izao. Distrikan'i Ifanadiana. Mitarika vonjimaika ny kandida indépendant Manantena Hajanirina Dinah. Tahan'isa, 42.55%. Manaraka azy ao ny kandida indépendant ihany koa, Andriamalazaray Onja Mahery. Tahan'isa, 16.72%. Distrikan'i Mananjary. Mitarika vonjimaika ny kandida indépendant, Mamihaja Charlot. Tahan'isa 52.82. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Randrianarison Maurice Lucien. Tahan'isa 33.51%. Nosy Varika. Mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar, Mara Volamiranty Dona. Tahan'isa 40.06%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant Rabejean Ernest. Tahan'isa 32%. Aty amin'ny faritry ny Betsiboka indray isika izao, distrikan'i Kandreho. Mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar, Tsikivy Adrien. Tahan'isa 30.88%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, tahan'isa 29.71%, amin'ny anaran'i Solofoniaina Joseph Robin. Distrikan'i Maevatanàna, mbola faritry ny Betsiboka ihany. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Rasoarimalala Georgette. Tahan'isa, 32.55%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Mbade, Jeanine Gabriel. Tahan'isa, 31.47%. Distrikan'i Tsaratanàna. Satria moa kandida iray ihany amin'ity Tsaratanàna ity ka lany 100% ny kandida natolotry ny vovonana Irmar, Randriamalala Tony. Faritry ny Boeny indray no misy antsika izao, distrikan'i Ambatoboeny. Mitarika vonjimaika ny kandida indépendant amin'ny anaran'i Randrianarivo Edwin. Tahan'isa 35.85%. Ny faharoa manaraka ao dia mbola kandida indépendant ihany, Rakotonandrasana Jean Valéry de Chazy. Mitarika amin'ny tahan'isa 23.20%. Faritry ny Boeny, distrikan'i Mahajanga voalohany. Mitarika vonjimaika ny vovonana Firaisankina Afakandro Christian. Amin'ny tahan'isa 44.52%. Manaraka azy ao ny kandida natolotry ny Irmar dia i Rahantanirina Lalao, tahan'isa 26.45%. Distrikan'i Mahajanga faharoa, mitarika vonjimaika ny kandida indépendant Ramananarivo Andry Orlando. Tahan'isa, 57.19%. Manaraka azy ao ny kandidà natolotry ny Irmar, Rasalama Léon. Tahan'isa, 42.81%. Mbola tsy miala ato amin'ny faritry ny Boeny ihany no misy antsika, distrikan'i Marovoay. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Marindry Rasolohery. Tahan'isa, 54.88%. Manaraka azy ao ny kandidà Irmar, Rakotondravao Georges. Tahan'isa, 45.12%. Distrikan'i Mitsinjo. Mitarika vonjimaika kandidà indépendant Ahmady Ahmady. Tahan'isa, 39.06%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant ihany, Raharimalala Nadia Soafahoy, amin'ny tahan'isa 37.32%. Mbola faritry ny Boeny ihany no misy antsika ato amin'ny distrikan'i Soalala. Mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar, Saïdy Zakaniaina. Mahafaly Joseph. Tahan'isa, 60.91%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, tahan'isa 20.37% amin'ny anaran'i Salim Mohamed Ali. Hifindra ato amin'ny faritry ny Melaky indray isika izao. Distrikan'i Ambatomainty. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Rajoanary Andriatsizafy Mahenintsoa. Tahan'isa 32.45%. Manaraka azy ao mbola kandidà indépendant ihany, Rambo José Michel. Tahan'isa 30.17%. Distrikan'i Antsalova. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Andriananarivo Nomenjanahary Andrianasolo Joseph, tahan'isa 24.94%. Distrikan'i Besalampy. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Irmar, Sylvie Liva Gervais. Tahan'isa 53.80%. Manarak'izay, kandidà indépendant, Mamizara Yasmira Loetissa. Tahan'isa 22.16%. Distrikan'i Maintirano. Mbola faritry ny Melaka ihany no misy antsika. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Velonjara Théophiline. Tahan'isa, 37.83%. Manaraka azy ao, kandidà indépendant, Mpikolasy Jonah Justin. Tahan'isa, 27.49%. Mbola faritry ny Melaka ihany no misy antsika, distrikan'i Morafenobe. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Irmar amin'ny anaran'i Fiereza Finany, tahan'isa 41.02%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, Natolonjanahary Tanjona Claudia, 22.18%. Hikisaka any amin'ny faritr'i Sofia isika izao, distrikan'i Analalava. Sophilira Princia, kandidà solombavambahoaka natolotry ny Irmar no mitarika vonjimaika amin'ity distrika ity. Tahan'isa 76.31%. Manaraka azy ao ny kandidàn'ny Firaisankina, Jaofera Irénée. Tahan'isa 20.08%. Mbola ato amin'ny faritra Sofia ihany no misy antsika, ato amin'ny distrikan'i Antsohihy. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Irmar, Befeno Todimanana, amin'ny tahan'isa 33.72%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, amin'ny tahan'isa 33.88% amin'ny anaran'i Rajaonarison Noria Richard. Distrikan'i Bealanana. Mitarika vonjimaika kandidà indépendant, Jaozandry René. Tahan'isa 25.98%. Manaraka azy ao mbola kandidà indépendant ihany, Vola Haingo Marie Thérèse. Tahan'isa 25.74%. Mbola faritra Sofia ihany no misy antsika, distrikan'i Befandriana Avaratra. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Rabearison Bernardin. Tahan'isa 52.04%. Manaraka azy ao ny kandidà an'ny vovonana Irmar, Jonah Parfum. Mitarika amin'ny tahan'isa 47.96%. Distrikan'i Mampikony. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Irmar, Rafalien Solofoniaina. Tahan'isa 60.65%. Manaraka azy ao ny kandidà Parti Vert Hasin'i Madagasikara, Maminirina Marie Jeanne. Tahan'isa 29.70%. Mbola faritry Sofia ihany ato amin'ny distrikan'i Mandritsara no misy antsika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Razakamanana André. Tahan'isa 25.88%. Manaraka azy ao dia kandidà natolotry ny vovonana Irmar, Rasolofomanana Beby Olivier. Tahan'isa 32.56%. Distrikan'i Port Bergé. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Olivier Rabeamina. Tahan'isa 62.41%. Manarak'izay ny kandidà an'i Irmar, Velontsara Paul Bert. Tahan'isa 31.77%. Ndao indray ho any amin'ny Alaotra Mangoro, distrikan'i Ambatondrazaka. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Irmar, Andrianasolo Andrianena Jean Patrick. Tahan'isa 43.87%. Ny faharoa manaraka ao dia ny kandidà natolotry ny Vovonana Firaisankina, Razarapiera Ravolaza Fidèle. Tahan'isa 32.92%. Mbola ity faritra Alaotra Mangoro ihany, ato amin'ny distrikan'i Amparafaravola. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Indépendant, Volomboahangy Tsiriniaina Narindra. Tahan'isa 30.91%. Manaraka azy ao mbola candidat indépendant ihany, Rakotondramanitra Vahiny Félix, tahan'isa 24,37%. Distrikan'i Andilamena. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny vovonana Irmar, Rakotoarimanana Patrice, tahan'isa 54,45%. Manaraka ao ny kandidà indépendant Rabenirina Gervais Patrick, tahan'isa 45,55%. Distrikan'i Anosibe An'ala. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Rafanoniaina Haja Rivolala Elysée Théodore, tahan'isa 77,12%. Manaraka azy eo ny kandidà Irmar, Bernando Germain, tahan'isa 22,88%. Distrikan'i Moramanga indray isika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Irmar, Razafimandroso Ny Razananjato Virginie. Tahan'isa 43,32%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant Rakotoarivelo Philbert, 22,17%. Hikisaka aty amin'ny faritry Analanjirofo isika izao, distrikan'i Fenerive-Est. Mitarika vonjimaika ny kandidà natolotry ny Irmar, Michel Bavy Angelica. Tahan'isa 40,72%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, Raminoalisoa Andriniaina Herizo, 25,13%. Distrikan'i Mananara Avaratra. Mitarika vonjimaika ny kandidà-n'ny Irmar, amin'ny anaran'i Samuel. Tahan'isa 50,71%. Manaraka ao ny kandidà indépendant, Raharinirina Sidonie, tahan'isa 40,26%. Mbola faritry ny Analanjirofo ihany no misy antsika, distrikan'i Maroantsitra. Mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar, Dina Romial, amin'ny tahan'isa 77,82%. Manaraka ao ny kandidà indépendant Tida André Ruffin, 22,18%. Distrikan'i Sainte Marie. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Irmar, Imbiky Herilaza, 67,50%. Ary ankoatr'izay, kandidà indépendant, Ravonty Tamy Théon Luc Urbain, 32,50%. Distrikan'i Soneran'Ivongo. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Menavolo Alban. Tahan'isa 46,26%. Manaraka azy eo ny kandidà Irmar Ramamonjisoa Rakotonirina John Wary. Tahan'isa 38,89%. Mbola faritry ny Analanjirofo ihany no misy antsika, distrikan'i Vavatenina. Mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar Volamahazaka Felix Boris, tahan'isa 66,84%. Manaraka azy ao ny kandidà ny Firaisankina, Razafimanantsoa Jean Christophe, tahan'isa 33,16%. Hitodi-doha any Antsinanana indray isika izao, distrikan'i Antanambao Manampontsy. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Tarika Jean Michel, 71,03%. Manaraka azy eo ny kandidà Irmar Randrianarivelo Justin Abel, 28,97%. Mbola faritra Antsinanana ihany, ato amin'ny distrikan'i Brickaville no misy antsika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar, Ravelomasy Barthelemy Samuel, 55,87%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant Satra Augustin, 44,13%. Distrikan'i Mahanoro. Mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar, Manasoa Dona Tang. Tahan'isa 56,50%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant Rakotoson Hubert, 38,79%. Mbola faritra Antsinanana ihany, ato amin'ny distrikan'i Marolambo no misy antsika izao, mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar Randrianasolo Augustin. Amin'ny tahan'isa 63.48%. Manaraka azy ao ny kandida indépendant Andrianjara Herintsaina Yves, tahan'isa 27.95%. Distrikan'i Toamasina voalohany. Mitarika vonjimaika ny kandida Ratsiraka Iarovana Roland. 34.4% ny tahan'ny vato voangona. Manaraka azy eo ny kandidà ny Irmar, Narimamy Lucien Irma, tahan'isa 32.29%. Toamasina faharoa. Mitarika vonjimaiky ny kandidà Irmar, tahan'isa 60.32%. Manaraka azy eo ny kandidà indépendant Akan Razafindraibe Judicaël Elysée. Tahan'isa 26.8%. Mbola faritra Antsinanana ihany, ato amin'ny distrikan'i Vatomandry. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Ratsiraka Sophie Soamiadana. 67.59% ny vato voaangona. Ary manaraka azy eo ny kandidà ny Irmar. 32.41%, izay amin'ny anaran'i Razafinandrasana Roland. Hifindra aty amin'ny faritra Androy indray isika izao, distrikan'i Ambovombe Androy. Mitarika vonjimaika ny kandidà Vovonana Irmar, Milavondry Anjiasy Philobert, 93.59%. Manaraka azy ao Stanislas Caustique Razafisoa, kandidà an'ny Firaisankina. 6.41%. Distrikan'i Antanimora Sud, mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Golamali Jacques Bruno Fils. Tahan'isa, 44.47%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, Martin Avisoa. Mitarika amin'ny 38.8%. Distrikan'i Bekily, faritra Androy. Mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar, Andriamamiarivelo Deo Romelis. Mitarika amin'ny 76.12%. Manaraka azy eo ny kandidà indépendant, Jean Daniel dit Manjosoa. Mitarika amin'ny 21.92%. Distrikan'i Beloha Androy. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Ramanambita Riachad Housseni Ismaël. Mitarika amin'ny 60.86%. Manarak'izay ny kandidà Irmar Randria Joseph, 39.14%. Distrikan'i Tsihombe. Mitarika vonjimaika ny kandidà Irmar Tolia Bernard, amin'ny tahan'isa 47.43%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant Vontsoa Christian, 27.20%. Hifindra ato amin'ny faritra Anosy indray isika izao, Amboasary Sud. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Rakotonirina Richard Joseph, 34.79%. Manarak'izay ny kandidà Irmar Angèle Solange, tahan'isa 29.22%. Distrikan'i Betroka, mbola faritra Anosy ihany no misy antsika. Mitarika vonjimaika ny kandidà GJMP, Randrianasolo Jean Nicolas, 40.41%. Manaraka azy eo ny kandidà Irmar Razafindrahera Mahatovo, 33.50%. Distrikan'i Tolagnaro, mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Nourdine Kabani. Tahan'isa 44.29%. Manaraka azy eo ny kandidà Irmar Ratsimandriona Aida Hardy, 35.35%. Hifindra amin'ny faritry ny Atsimo Andrefana isika izao, distrikan'i Ampanihy Andrefana. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant Marco Tsaradia. 40.68%. Manaraka azy eo ny Irmar, 35.59%. mitondra amin'ny anaran'i Razafy Arson Andriamanantena. Distrikan'i Ankazoabo Atsimo. Mitarika vonjimaika ny Irmar, Pepin Michou, 77.78%. Manaraka azy eo ny kandidà indépendant Rasoloson Andrianaivo Jacquis Doré, 22.22%. Distrikan'i Benenitra. Mitarika vonjimaika ny kandidà Parti Vert Hasin'i Madagasikara, Razafindramasy Faralahy Celestin, 61.85%. Manarak'izay, kandidà Firaisankina, Randrianambinina Nozara Bertin, 19.50%. Mbola Atsimo Andrefana ihany no misy antsika ato amin'ny distrikan'i Beroroha. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant. Nakane Charlie Zafimagnely, 22.65%. Manaraka azy ao ny kandidà ny Firaisankina. Razafindrakoto Arifanja Francette, 20.94%. Distrikan'i Betoky Atsimo. Mitarika vonjimaika ny kandidà Nirmar Anognona Hervé, 41.61%. Manaraka azy ao ny kandidà ny Firaisankina, Rabenirina Jean Jacques, 33.36%. Mbola faritra Atsimo Andrefana ihany ato amin'ny distrikan'i Morombe. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Indépendant, Rakotomalala Biry Golbert. 37.99%. Manaraka azy eo ny kandidà ny Irmar, Mamy Jaona Kennedy. 35.19%. Distrikan'i Sakaraha, mitarika vonjimaika ny kandidà ny Firaisankina, Raphaël Jean François. Tahan'isa, 57.54%. Manarak'izay ny kandidà Irmar, Razakandrainy Henri Dominique, 42.46%. Distrikan'i Toliara voalohany. Mitarika vonjimaika Randrianasoloniaiko Siteny Thierry. 37.16%. Faharoa manarak'izay ny kandidà Nirmar, Rahoarilala Tinoka Roberto Michel. 27.76%. Ny Toliara faharoa kosa dia izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Irmar, Tsitara Roger Ousmane, 46.79%. Manaraka azy ao ny kandidà indépendant, Rochelin Houssen, 32.71%. Ho any Menabe kosa tsika izao ao amin'ny distrikan'i Belo sur Tsiribihina. Mitarika vonjimaika ny kandidà indépendant, Saory Christian, 50.32%. Manarak'izay ny kandidà Irmar, Rabemanantsoa Herilala Jeannot, 45.19%. Faritry Menabe, distrikan'i Mahabo, mitarika vonjimaika ny kandidà ny Irmar, Andrianirina Narcisse. Tahan'isa 48.62%. Manarak'izay ny kandidà indépendant Arisy Théodore, 43.09%. Mbola faritra Menabe ihany no misy antsika ao amin'ny distrikan'i Manja. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Irmar. Fiena Richard Désiré. Tahan'isa 50.24%. Manarak'izay ny kandidà ny Indépendant Tovonay. 26.53%. Distrikan'i Miandrivazo. Mitarika vonjimaika ny kandidàn'ny Firaisankina, Rakotoniaina Lova Adrien Marie. 31.21%. Manarak'izay ny kandidà indépendant, Rasoavololoniaina Nomenjanahary Josiane. 29.54%. Mbola faritra Menabe ihany ato Morondava no misy antsika izao. Mitarika vonjimaika ny kandidà ny Irmar, Resampa Ramanohy André. 51.4%. Manarak'izay ny kandidà ny Vovonana Firaisankina, Mamy Merison Claver. Ny tahan'isa voaangony dia 42.68%. Ary izay ihany koa no manakatona ny voka-pifidianana vonjimaika izay navoakan'ny Ceni ny 11 jona 2024. Marihana fa manana 48 ora ny tsirairay, ao anatin'izany ny mpanao politika, ny kandida, ny olon-tsotra, mametraka fitarainana eny amin'ny hcc raha ohatra ka misy fitarainana na fanamarihana mahakasika ny fifidianana. Ary 2 herinandro kosa ny mpitsara ao amin'ny Fitsarana Avo Momba Lalampanorenana no mikirakira sy mandinika ireo fitarainana sy ireo fanamarihana maro samihafa naterin'ny tsirairay teny amin'izy ireo. Izany hoe miankina tanteraka amin'ny didim-pitsarana ny hcc no mampiova ny voka-pifidianana efa nivoaka ofisialy teny amin'ny Ceni foibe. Ary izay ihany koa mamarana ny video-ntsika androany, aza adino mi-s'abonner sy manisy j'aime ny video-ntsika amin'ny manaraka indray.